amin'ny fifaliana lehibe indray no ansoina tokatrano amin'ny jinetia tonga ny fotoana antsika izay rahantsika amin'ity fandarana manokana ity zany saingy ataontsika ao anatin'ny larana fampianarana foana zany larana fahatelo amby roapolo zany izy fa fandarana manokana mazava ho azy moa zany fa ilaina motorina atao anatin'ny fampianarana ilaina ho renesin'ny olona ilaina hoarahan'ny olona manerana amin'izao tontolo izao. Afaka manaraka nareo amin'ny teny frantsay ao amin'ny YouTube Yahushua TV français. Afaka manaraka nareo amin'ny teny anglais ao amin'ny Yahushua TV Yahushua TV zay mihitsy rehefa sita anglais zay. Ny chinois zany dia Yahushua TV chinois. Reo moa zany ny langue azorana dia malagasy moa zany ao amin'ny Yahushua TV malagasy. Afaka mahita ny moa zany ny fandarana ianareo. Avelantsika aloha zany dia arikiva afaka metraka amin'ny telo mpiara-tanana Dadala Iava ho voninahitry ny ranomasina iariva afaka atsika. Saotra betsaka dadamarany amin'izao fotoana izao izay ahafana manazava mampianatra ny olona ny fahamarinana ho voninahitry ny ranomasina. Ilay andro ny fahamaliana fametrahana ny fahamarinanao, fametrahana ny voninahitranao. Taio izao teny izao dadamala Iaiava, aroka ho hamarinanao mandrakariva ny teny ho voninahitry ny ranomasina isan'andro zany. Dia apetraka ho ampiara-tananao ny teny izay ambarako sy rehetra teny hozaraina amin'ny tsirairay avy ho fahafantarana ny olona ny fahamarinana dia ny fahamarinanao. Saotra betsaka dadamala Iaiava aho amin'ny anaranao Yahushua naovana izany teny rehetra izany. Amen. Fandarana manokana ny fandarantsika androany ataontsika hoe larana fahatelo amby roapolo raha fampianarana indray ny ambasadorany Yahushua Eliana mandroso tokatranontsika eny amin'ny teny ity ary amaly ny fanontaniantsika rehetra izay apetraka avy hatrany angamba manarana telefona eo amin'ny écran mba ahafahany olona mandefa SMS. Ataontsika SMS ny antony be dia be ilay tapatapaka, be dia be ny tapatapaka. Mety isy koa avy any ampitan-dranomasina dia efa mesazy raha telefona ho sahirana be tsika fa SMS tsy maintsy tonga ary tsy maintsy voavaly daholo rehefa SMS zany. Dia ilazana zany tsika fa atao avy SMS ny izy 032 86 663 98 032 86 663 98 zay antsika rehetra izay manaraka amin'ny radio dia mety tsy mahita an'ilay numéro telefona nareo dia izay naveriko izay 032 86 663 98. Ny fantaina mipetraka moa dia hoe ngamo rehefa mivavaka dia mbola mpanota iza zany nampianatra an'izany teny izany. Izay moa zany ny lohateny ny fandarantsika androany. Izy moa zany milaza fa rehefa mpivavaka na hoe manaradia an'izany zanak'Andriamanitra zany dia mpanota ny dikan'izany, afaka manota. Dia izay mihitsy moa zany ny tena iainan'ny olona sy arahan'ny olona mbola afaka manota mihitsy fa io zanak'Andriamanitra io rehefa maty dia noentiny daholo ny fahotana ary namelany fahotana izy tamin'ny izy maty teo amin'ny hazo fijaliana ary ny dikan'izay dia afaka manota foana amin'izay ny olombelona. Dia moa zany ny tena zavain'ny olona rehetra manerana azy tontolo izao zany zay ilay mpanaradian'i Jesosy rehetrarehetra zay hoe afaka manota daholo ny olona rehetrarehetra ary izy afaka manota iny dia ny antony dia satria efa in'ilay zanak'Andriamanitra iny no ny mitondra ny fahotana sy ny karazany ka afaka manota intsony. Zany ataoko hoe tena Andriamanitra vendrana be mihitsy ny fampirezidan repoblika raha mbola misy saina noho izy. Dikan'izany ange zany hoe Andriamanitra maneraka olona anao ratsy ange dikan'izany. Tena Andriamanitra vendrana be sa mety be ny teny ilay Andriamanitra vendrana be. Zany ma tsy sady tsy namorona iny tsy nanamboatra iny tsy zanak'Andriamanitra zany iny tsy niantona teo amin'ny fijaliana zany Jesosy io teneniko io. Jesosy zany hoe masika be anao tena tonga ny andro andravana zany. Andravana zany zany Elia zany zany efa mahitsy be ny teniko e. Andravana zany mihitsy raha tsy moramora nanaovan'ny olombelona 2 arivo taona na tsipitsipinyny eny amin'ny elo zay. Ny adalanareo izay mbola teo atsipiny amin'ny elo any efa tsy tonga saina dia anareo ianareo fa anjarako mampianatra sy miteny hoe aza miditra amin'izany intsony rehefa ampy zay 2 arivo taona zay fa be loatra zay
na tsy mpindrentany amielo zay dia tsy tenako tara kosa tara loatra natongavanao tsisy tara zany normal biana ny fatongavany ely azy mety be mihitsy ny tena izy mihitsy ny tena izy satria maninona miteny an'izany ny filoham-pirenena raha mbola mba manome polisy gendarme hiambina ny olona tsy hanao ratsy ary raha manao ratsy ilay olona tena gadrainy any am-ponja mihitsy nasiny ny tribonaly anaovana ny fitsarana ary mandefa olona any am-ponja ny mpanao ratsy dikan'izany tena mbola mandinika ny olombelona noho ny Andriamanitra tomponareo ary Andriamanitra tena manakotana fiarahamonina ny Andriamanitra nareo satria maniraka olona anao ratsy hoe tsy maninona fa mahazo manao ratsy ianao fa beba fotsiny rehefa tonga sabotsy lahady avy areno indray rehefa avy eo dia beba sabotsy lahady mazava be ny teny ely hoe ny filoham-pirenena raha mbola misy saina ary ny prime ministre malagasy raha mbola misy saina raha malagasy no resahana dia ny prime ministre nareo ny tanàna izay misy nareo any raha ny Amerika izany dia ny filoham-pirenenareo mbola misy saina noho ilay jizasinareo na any amin'ny Frantsa dia ny filoham-pirenenareo mbola misy saina noho Jésus nareo satria ireny ara mbola mitady ny hevitra ny tsy hampanotanario sazinareo raha vao manao ratsy mbola misy saina noho ny Andriamanitra nonge ho an'ny filoham-pirenena dikan'izao mbola misy fahendrena ny filoham-pirenena sy ny prime ministre sy ministra noho ny Andriamanitra tomponareo adalanareo izay hanompo an'izany zavatra zany mba tonga sainao mialohan'ny mesazinareo moa zany dia ny anana nefako an'olo hoe zatra tena mahavariana nge zany sady zany hoe ahoana tokoa moa ianao ve dia Andriamanitra ho no arahanao amin'ny mampamorona anazy zany ianao zany ny dikan'izay raha mpamorona izy mpamorona eo Andriamanitra io dia zany ianao zany ka raha mpamorona zany ilay Andriamanitra maninona moa izy mamela ny zanany andehanao ratsy raha Andriamanitra zany na ny ankonany anao ratsy fa ny tena Andriamanitra dia zao tsy manaiky ny ankonany anao ratsy novi tahaka ny ray aman-dreny mananjanaka dia tsy ndray aman-dreny mihitsy aniraka ny zanany hoe andana manao ratsy fa mifona fotsiny aminay ialahy rehefa avy eo ohatran' izany ankely sary dana mangalatra ialahy dia rehefa azo lahy daholo zatra rehetra dia veny aty amin'izay mifona efa nazo lolahy zay dia avelako rehefa avy eo indray iverina indray rehefa rapitso indray jangatsanga indray anao rapitso dia mifona fotsiny indray rehefa avy eo ohatran'izany ange ty sary ty tsy mba Andriamanitra zany aminahy fa devolo manao an'izany hevitra zany tsy mba misy Andriamanitra ny teny an'izany zao ny tenin'ilay Andriamanitra marina fa zany moa fampidirana taony ary teny entina tonga sainanareo hoe tsy izy mihitsy ny ty Andriamanitra ny tomponareo hatramin'izay ty fa mpiara-miasa amin'ny devoly zay moa ilay fampianarana tary amin'ny numéro 18 sy 19 zay mpiara-miasa amin'ny devoly io ny androny dia zao ilay tena Andriamanitra dia namoaka an'izao fanambarana zao aza manota intsony zay ny tena baiko ilay Andriamanitra tena marina hoe aza manota intsony ka raha izay Andriamanitra tena marina zay ny namoaka an'izay baiko zay aza manota intsony zay ahoana moa zany ianao ny lasa mbola misy miteny hoe mahazo manota kambo fa netin'ilay zanak'Andriamanitra ny fahotanao dia afaka manota anao fa mibebaka fotsiny rehefa avy eo tena zany rehefa te ny feon-demony ny teny izy ohatsy rehefa tsika ny histoiran'ilay vehivavy janga ilay vehivavy janga any dia zao rehefa nijangatsanga izy dia tratrany olona dia nomelohan'ny olona ary nandeha hovonora rehefa nentina teo amin'ny Joshua izy dia hoy Joshua hoe zay tsy nanota taminareo naoka hitorabato azy voalohany zany ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra tena marina zay kanjo moa zany hiala daholo ny olona tsisy afaka nitorabato satria samy mpanota daholo dia izy amin'izay Joshua mantsy an'ilay olona hoe raha vehivavy eo nakaiza daholo ilay olona naiky hamonanao teo dia tsisy eo tsony tompoko tsy nisy nanameloko anao va dia tsisy ozy izy dia hoy Joshua hoe za koa tsy manameloko anao tsony teo zany ilay fanadiovana teo za tsy manameloko anao tsony zany hoe nodiovina ilay vehivavy nomboka teo hoe za tsy tondra fanamelona anao tsony fa izao kosa manomboka eto aza manota intsony ianao izany hoe izay olona ny fanena tamin'ilay zanak'Andriamanitra tena marina dia nahazo an'izay teny izay taona hoe manomboka eto aza manota intsony zay ny tena ny fanena tamin'ilay zanak'Andriamanitra marina matoa zany nareo mbola manota mandrak'androany tsy ilay zanak'Andriamanitra tena marina ny fanena taminareo fa devoly ny fanena taminareo alay tomponareo tena devoly akitsira fotsiny zao
Laovaka itsika zay tantara zay. Zay ihany dia fampiandiniana ny zavatra rehetrarehetra sany zay. Zay ihany dia ampiandiniana ny zavatra rehetrarehetra zay. Mba jerevantsika mba ampidirina kely angamba ty teknisianina. Jaona toko favalo andiny fa Jaona toko favalo andiny fasivy. Ary raha nandre zany izy dia nivoaka tsiray hatramin'ny zokonjokony ka hatrany amin'ny zandrinjandriny. Ary Yahosoa irery ihany no sisa teo sy ilay vehivavy. Ka rehefa nitraka Yahosoa dia izy taminy, raha vehivavy aizy ireny. Tsy nisy nanameloka anao va? Ary hoy izy, tsy misy tompoko. Dia hoy Yahosoa, za koa tsy manameloka anao. Zay ilay hoe le famindram-pony mandeha voalohany. Dia hoy izy hoe, za koa tsy manameloka anao. Ary aoriana le famindram-po amin'izay na le fanadiovana, le teny manafaka anao dia misy toy le teny hoe mandehana. Ary amin'izao sisa izao aza manota intsony. Zay zany no toy ny teny Yahosoa hoe aza manota intsony aorianan'izao zahatra niaonanao tamiko izao. Aza manota intsony ianao. Zay ny voalazan'ny teny marina zany zay. Zay ilay hoe tsy maintsy mandeha le famindram-pony Yahosoa le fanadiovany. Aorianan'izay aza manota intsony. Aneny Jesosy kosa dia manontany foana. Fa rehefa avy eo mifona indray dia manontany ihany dia mifona. Jerevantsika deo aloha zay melona tongavan'ny SMS nareo amin'ny fanontanianareo hoe ngamo mbola mahazo manota rehefa tafaraka amin'io Andriamanitra marina io. Valiteny ny divolo miteny hoe mahazo manota. Fa le Andriamanitra marina miteny hoe tsy mahazo manota intsony. Dia dinio izay miaraka aminao zany, manao koa izy ilay miaraka aminao. Eny izy zay. Antsika aloha hitodika indray tsika any amin'ny teny manaraka indray. Indray tsika aloha hijery indray tsika aloha Jaona toko 5. Jaona 5:14. Rehefa afaka izany dia hitany Yahosoa teo an-kianjan'ny tempolo raha lehilahy. Dia hoy izy taminy, ino efa sitrany ianao aza manota intsony fa andraho anjoanao zay ratsy nohony teo. Teny faharoa navoaka ilay tena zanak'Andriamanitra tena marina izay hoe mba tsy anjoanao ny ratsy nohony teo dia aza manota intsony ianao. Zany hoe izay olona ny fanena tamin'io Andriamanitra marina io zany, ilay zanaky ny avo indrindra ilay tena izy dia ny tenenany hoe aza manota intsony fa andraho anjoanao ny ratsy nohony teo. Aza manota intsony fa andraho anjoanao ny ratsy nohony teo. Izao ny voalazana soratra masina ato hoe aza manota intsony fa andraho anjoanao izay ratsy nohony teo. Izany hoe mazava be zany ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra fa rehefa tafaraka aminy dia tsy mahazo manao ratsy intsony. Zay zany ilay tena tafaraka amin'io zanak'Andriamanitra io, tsy manao ratsy intsony. Nao tsika aloha hitsa teny manaraka indray tsika aloha. Roa zany zay no ahitantsika hoe tena tsy mahazo manao ratsy tafaraka amin'io Andriamanitra io zany. Vakentsika indray ny Jaona voalohany. Dao ndraiky itsika mbola hijery teny hoe ahoana marina ny teny io zanak'Andriamanitra io hoe mety ve le manota zany. Andao hidirina antsika indray amin'ilay Jaona voalohany toko voalohany ato indray tsika fa ity ny fefenan'izy menakavy. Ao amin'ny 9:9 ato daholo Jesosy no miafina. Ty ny fefenan' Jesosy ty. Jesosy tena zahatra tena tsy izy mihitsy. Jesosy Jesoa ity ny afenany. Jaona voalohany toko voalohany 9:9 mihaino daholo zany Jesosy menakavy amin'ity teny ity. Raha hoy isika tsy manana ota isika dia mamita tena ary ny marina tsy ato anatintsika. Zay zany aloha zany ny teny voalohany zay. Hoe raha tsy manana ota ny ontsika dia mamita tena ary ny marina tsy ao anatintsika. Fa raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarina rehetrarehetra. Zay. Dia toy izao ihany. Raha hoy isika tsy nanota isika dia mampandainga azy ary ny teniny tsy ato anatintsika. Dia io farany io nitazomo zareo amin'izay hoe raha hoy isika hoe tsy nanota isika dia mampandainga azy ary ny teniny tsy ao anatintsika. Tazomin'ny Amerikanina io, Frantsay, ny Anglisy, ny Alemaina, Malagasy, ny Afrikanina rehetra zao tontolo zao dia miara-mitazona io teny io ka miteny hoe
tsy maintsy manota ony araka ny tenin'ny apôstôly John. Ary raha ohatra ny sanatrian'izany apôstôly John tokoa nampianatra an'izany, efa any amin'ny elo John amin'izao tsika miteny zao ary mitonokitoza araka ny teninareo. Ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Katmars, fety be any Aotra. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verena amin'ny anarana mitondra famitseny Yayava sy Aotra. izay toriana ambasadorina Aotra Zadia Hahelia. Aotra dia raina tsalotra mamiara ny tsinjaka kaza mihafa faro. Ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Aotra ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Aotra ilay tena maro. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Aotra izay nitoriana ambasadorina Aotra Zadia Hahelia Ireriany. Ny faefatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakany Aotra Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yayava sy Aotra. Kutungava taola raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Azadino raha tena izany tokoa ny tia nitenenina tamin'io. Raha ijaona no nitarika ny olona hanohitra ny tenin'ny Aotra, ilay zanak'Andriamanitra tena marina, ka niteny zany Jona zany nanohitra ny tenin'ny Aotra le hoe aza manota intsony fa andrao anjoanao ny ratsy noho teo, ka ijaona indray no niteny hoe mahazo manota ka moa fa ratsy mpanota dia mampandainga an'Andriamanitra nareo. Dia miteny aminareo fa efa any amin'ny elo Jona amin'izao tsika miteny zao. Ary mahitsy be ny tenin'ny Eliafa tsy sangina mihitsy izany teny zany. Any amin'ny elo Jona na hoe Ioanana. Satria navita nanohitra ny Aotra, ka zay manohitra ny Aotra na apôstôly na iza na anjely na iza na fanahy masina na fanahy iny, any amin'ny elo zay manohitra ny Aotra. Satria ny tenin'ny Aotra dia tenin'ny dada Yahova. Tahaka ny Elia tsy manohitra ny tenin'ny Aotra mihitsy. Mazava zany zay teny zay. Ka raha io teny io ny afina fenanareo dia miara mitsipy any amin'ny elo miaraka amin'ny Jona nareo satria nanohitra ny tenin'ny Aotra. Satria ny tenin'ny Aotra dia ny teny mihitsy hoe aza manota intsony. Ka raha ohatra ireo milaza fa i Jona no nampanota anareo miara mitsipy amin'ny Jona any amin'ny elo nareo. Fa tsisy Andriamanitra tia lalan'izay Jona zany na tia lalanao. Fa i Jona sy ny olombelona dia mitovy ihany. Ka raha nanohitra ny tenin'ny Aotra aza ny Jona zany any amin'ny elo izy amin'izao tsika miteny zao. Any amin'ny hery tahaka anareo rehetra. Dahora jerevantsika le fandeha le teny azy. Inakena tonga ny Jona ny teny an'io. Ny olona izay mbola tsy tonga amin'ny Aotra, raha izy no miteny hoe tsy manana ota za, dia mamita teny izy ary ny marina tsy ao anatiny. Izay ny dika ilay aty amin'ny 9 sy ny 10 hoe raha hoy isika tsy nanota isika dia mampandainga azy. Satria ny olona rehetra tokoa dia tena mpanota daholo, ary ny tenin'Andriamanitra dia milaza mihitsy fa ny olona dia mpanota. Samy nanota izy rehetra ka tsy esy manana ny voninahitra avy amin'Andriamanitra. Reny le izy reny. Raha mbola tsy tonga amin'ny Aotra ilay olona dia tsy maintsy mpanota izy. Izay ny dikan'io teny io.
zay ny dikany hoe raha misy miteny hoe tsy manana ota dia mpamita tena ary ny marina tsy ao anatiny, satria ianao raha mbola tsy tonga amin'ny Yehosoa dia tsy maintsy mpanota ianao. Ary zany ny ilazana amin'ny Jesosy izay olona miaraka amin'ireny fa olona mpanota ireny satria tsy mbola tonga ty amin'ilay tena izy. Fa ao amin'ilay pisoloky nareo no nandeha dia hoy ilay pisoloky mahatsinareo hoe mpanota nareo, pisoloky io tsy niantona teo amin'ny fijaliana Jehova zatra mpamitaka io. Samy mijery ny marina tsika miko anao teo nke ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra ny tenin'ilay zanaky ny avy indrindra nke fa miko anao teo e. Kaza mamaly tsony ianao fa ny tany sy ny lanitra ho levina hoy Jehosoa fa ny teniko tsy ho levina mandrakizay. Aza hoe zay teny izay, ka raha ny teny izy hoe aza manao teny intsony dia tsy misy mahazo manapotika izay teny izay. Matthieu 24 firy angamba nisy loatra efa tsika kely teny hitina kely any tsika aloha. Matthieu 24:36 sa 33 ohatry rehefa tsika kely aloha. Matthieu 24:35 Matthieu 24:35 ny lanitra sy ny tany ho levina fa ny teniko tsy mba ho levina. Ny lanitra sy ny tany ho levina ozy le teny fa ny teniko tsy mba ho levina. Zany hoe le teny hoe aza manota intsony tsy ho levina mandrakizay ka raha nisy nandevina an'iny dia vory izay nandevina an'iny. Raha nisy ny teny zany hoe tsy maintsy mpanota nareo ka tsy maintsy manota nareo ka dia manohitra an'ilay teny le zanak'Andriamanitra amin'ny teny hoe aza manota intsony. Ka raha misy zany nampianatra nareo hoe tsy maintsy manota dia ny kontra n'io tenin'ilay zanak'Andriamanitra marina io, ary rehefa ny kontra ny teniny dia devoly izay nanohitra anazy. Satria ny teniko izy tsy azo levolina. Zany tonga amin'ny teny hoe tandrema ianao tsy misy jona ny teny taminao mihitsy hoe ndany ianao manota fa ny agigenao mahatonga anao miteniteny foana ianao no te hanao zavatra tsy manjary amin'io Andriamanitra marina io, ianao no te hanao ratsy any dia ilay Andriamanitra marina no endrikendrehanao. Daholo aloha tsika anaraka an'ilay teny zany. Ohatrany ohatra mafimafy be ny teninao ambassadeur so tena tsy mafy zany. Raha ny mora indrindra tokony renisy ny sofinao zany fa tokony mafimafy noho zany no tokony hoeninao satria be izay nahadalana nataonareo izay hoe tsy hoeverinareo fa faly aminareo Andriamanitra tokony fampianarana io. Izy ve ary miteny hoe aza manota intsony dia nareo nefa ry mamaly hoe tsy maintsy manota fa tsy possible mihitsy izany. Nareo no te araka amin'ilay Andriamanitra tsy izy nareo any dia ny famarina ilay Andriamanitra kosa ny potipotehinareo. Iza mampanao anao an'izany kosa ny ianao? Dahoary Jaona voalohany toko voalohany 9:9. Koa raha hoy isika hoe tsy manana ota isika dia mamita tena ary ny marina tsy ao anatsika. Zay aloha zany le hoe raha misy mbola tsy tonga amin'ny Yehosoa anao dia mpanota ianao ka raha ianao raha mbola tsy tonga ao amin'ny Yehosoa no miteny hoe za tongo tsy mpanota intsony dia mpandainga ary mpamita tena. Zay no mahatonga an'izay niaraka tamin'i Jesoa rehetrarehetra na Jésus Jesus ny teny daholo nareo hoe mpanota satria tsy mbola tonga ao tao amin'ilay izy nareo. Dia tsy maintsy miteny mpanota nareo, porofo mitohaka amin'ny tenda nareo fa tsy mbola tonga ao amin'ilay tena ilay zanaky ny avy nareo fa pisoloky io miaraka aminareo sady mpandainga ny pisoloky tsy niantona teo amin'ny fijaliana zany kory io na ny kely ary tsy nanitsaka tety kory ny ary ny tongotra io. Toizantsika amin'izay ny 9:7. Fa raha miaiky ny fahotantsika isika, mila miaiky ny fahotanao ianao zany dikan'izay, dia mahatoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika. Tena tany mamela izy raha miaiky itsika ary manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarina rehetrarehetra, afaka daholo ny tsy fahamarinanao rehetrarehetra. Hatrany amin'ny fieritreretana ratsy voadio daholo mihitsy. Tsy mety manana saina ratsy mihitsy fa tsara foana ny saina, tsy mety mandeha makany amin'ny zavatra ratsy mihitsy izy fa ho an'ny Yehosoa daholo ny zavatra rehetra. Zay ny fiainany. Ny fiainany dia ho an'ny Yehosoa, velona ho an'ny Yehosoa, miara-mipetraka amin'ny Yehosoa, miaina ho an'ny Yehosoa, Yehosoa ny antony fivelomany. Zay ny olona tena tafaraka amin'ny Yehosoa zay madio tanteraka, hatrany amin'ny fieritreretana madio mihitsy. Toetrika ilay teny. Ko maninona ary eto misy miteny hoe raha misy miteny hoe tsy manana ota isika dia mampandainga azy. Ka raha mbola tsy tonga amin'ny Yehosoa ianao no miteny hoe za tsy mpanota dia mpandainga ianao. Any amin'ny Jesosy tsy misy an'izany afaka ny fahotana zany.
ao am' Jesosy tsy misy an'izany afaka ny fahotana zany. Zay ny dikan'izany. Dia itoy amin'izay ary io teny eo amin'ny Jaona voalohany toko voalohany io notohizany Jaona io ry amin'ny Jaona voalohany toko fahatelo fa tsy najanony teo fa notohizany ry amin'ny toko fahatelo amin'izay. Zany hoe nitoy io teny io fa tsy nijanona teo. Ao amin'ny andininy ao amin'ny toko fahatelo dia ao amin'ny andininy fahaefatra amin'izay no jerevantsika. Andininy fahaefatra. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahaefatra. Izay rehetra manota no mandika ny lalàna. Fa ny ota ny fandikana lalàna. Zany hoe ny olona zany rehefa nandika an'izay teny Eosua zay aza manota intsony ka ianao milaza fa mpanota dia efa nanota ianao zany dikan'izay aloha. Fa fanamporofonina rehefa nandika ny teny Eosua ianao dia efa mpanota ianao zay. Zay mahatonga ny vavan'ny tsy afaka amin'ny fahotana. Andininy fahadimy. Fantatrareo anefany fa izy no naseho anaisitra ny ota. Io ara le teny. Nanaisitra ny ota ary izy ary tsy mba misy ota mihitsy ao aminy. Zany hoe rehefa ny olona zany tonga ao aminy dia tsy misy ota mihitsy ny ao aminy. Dia toy izy amin'izay ary ny andininy fahaenina. Izay rehetra mitoetra ao aminy ara dia tsy manota. Nizaniza zany tafaraka amin'ny Eosua dia tsy manota intsony. Zay ny tena nytenenin'ny Jaona zay. Ary taorian'ny fananarany tarikatra amin'ny Jaona voalohany toko voalohany andininy fahavalo dia nitsindriny amin'izay ny teniny fa rehefa tonga ato amin'ny Eosua kosa nareo dia tsy manota intsony. Ary zany hoe raha mbola tsy tonga ao amin'ny Eosua nareo dia mpanota nareo. Rehefa tonga ato amin'ny Eosua kosa nareo tsy mpanota intsony. Zany mampiseho miariary mihitsy fa mpamitaka sy mpandainga iny Jesosy iny. Iny Jesosy mandainga io. Adalanao zay te hiaraka amin'izany Andriamanitra mampandainga sady mampandainga ny Andriamanitra marina ary misy loky ny asany ary nandefanareo any amin'ny hery. Adalanao raha mbola hiaraka amin'izany ianao safidinao moa inoko. Raha tsy hoe ngaminay miaramila ny devoly tokoa ianao dia naika an'izany famononanao zany. Fa raha olombelona normalina mahaino any hery amin'ny teny tonga saina daholo ary tsisy manaiky fitahana intsony. Adino meko anareo ny fanaporofona. Io iny izy io toy antsika eo amin'ny andininy fahaenina. Izay rehetra mitoetra ao aminy dia tsy manota. Nizany zany mitoetra ao amin'io Eosua io dia tsy manota intsony izy. Fa izay rehetra manota ozy izy ao mitenin'ny Jaona amin'izay dia sady tsy nahita anazy ary tsy mahalala anazy. Tsy netan'io zanak'Andriamanitra maro io nareo. Midika zany fa i Jesosy dia tsy zanak'Andriamanitra. Jesosy dia tsy zanak'Andriamanitra marina. Tsy izy io. Pisy loky ary mpamitaka satria nampanota anareo foana hatramin'izay. 2 taona nareo mipetraka ato anatin'ny fahotana. Tsy afaka anareo zany ny dikan'izay. Mbola hiteny any venareo fa marina ny lalakaleana. Toizantsika ihany ny teny Jaona satria Jaona ihany nampanganareo dia aloha Jaona koa ny namafy ny teniny. Jaona voalohany ihany toko fahatelo andininy fahavalo. Daoarany. Andininy fahasivy avy hatramy vakitsika. Aloha andininy fahavalo aloha tenentsika ny tenin'ny apôstôly Jaona. Izay manota dia avy amin'ny devoly satria ny devoly manota hatramin'ny voalohany. Io izy io. Niza zany manota dia avy any amin'ny devoly zay satria efa tonga Eosua manala ny fahotana. Izay manota amin'izay izy Eosua amin'izao dia avy any amin'ny devoly izy. Ianao zany rehefa mpanota dia avy any amin'ny devoly ianao. Mpitondra fivavahana ianao. Laza ianao zany fa mpanota ny olona. Avy any amin'ny devoly ianao. Andriamanitra tompony olona ianao. Laza ianao fa mpanota ny olona ary amporesinao ny ota ny olona. Avy any amin'ny devoly ianao. Zany hoe olona ny rahana devoly akety zany io miaraka aminao io. Mamehitrereta. Mbola tsy tonga saina miteny mandeha ihany ianao. Asakasakanao aloha fa zay ilay fandarana androany fanavotany ity. Niendra mahita loza kamery ny adala mandroso kavoa. Lao ravaketsika indray ny teniny. Andininy fahasivy. Ty le nitenenin'ny apôstôly Jaona ihany. Ovalina ilay Jaona voalohany toko voalohany andininy fahavalo sy ny fahafolo. Hoe ny olona izy Jaona rehefa tonga ato amin'ny Eosua tsy mety manota intsony. Ilay tena zanak'Andriamanitra tena marina. Izay rehetra naterak'Andriamanitra no tsy manota. Matonao zany mbola manota dia tsy nateraka io Andriamanitra ianao fa nateraka Jesosy Jesosy. Dia io ianao mpanota io. Mbola tsy nateraka ilay zanak'Andriamanitra tena izy ianao fa niteraka anao dia ilay pisy loky no niteraka anao. Ilay mpamitaka no niteraka anao. Fa ilay Andriamanitra tena marina tena manizingizina mihitsy nitrany amin'ny Jaona apôstôly tsy nivadika tamin'ny teny Eosua izy. Fa nitazomy ny teny Eosua hoe izay rehetra nateraka io Andriamanitra io dia tsy manota satria maninona ozy izy.
satria ny voany mitoetra ao anatiny ka tsy mahay manota izy. Tena ntsindriana fandroany, tsy mahay manota izy fa manina hoany satria nateraka Andriamanitra. Izany zany nateraka io Andriamanitra io dia tsy manota intsony, fa zay nateraka iny devolo io manota foana, ary miteny hoe tsy maintsy manota sy ny karazana. Devolo ny rainy. Soratra Masina daholo miteny anio a. Tsy misy nidirany Elia mihitsy ny zanona kely fa samy soratra Masina jerevantsika ary confirmeny Elia mihitsy ny teny le zanak'Andriamanitra marina lay maty teo amin'ny hazo fijaliana hoe aza manota intsony. Zay ny tena teneny ao anatin'ny baibolinareo zany teny zany. Ao anatin'ny baibolinareo zany teny zany fa tsy zany namorona. Andana vakeo fa fanomeko tarihany voavonanomboka ny fandarana. Ao anatin'ny baibolinareo le izy. Ary rehefa avy eo dia nitsindrin'ny apôstôly amin'izay zany teny hita zany. Mbola nampiny ao amin'ny Jona voalohany toko 5, mbola nampiny teny akaiky indray 9:20. Jona voalohany 5:18 tindraingy ny teny manaraka. Jona voalohany 5:18 mbola nitsindriny Jona daholo ny teniny. Io zany tsy Jona akory no makany amelo sanatria zany fa ianareo no makany amelo zay nanendrikendrika ny Jona. Nanendrikendrika ny apôstôly Jona salary Saolina, salary Ioananina. Ianareo zay nanendrikendrika anazy mitsipy makany amin'ny elo fa tsy satria tena ny teny mihitsymihitsiny. Teny fa naporofona manaraka. Mbola i Jona ihany no teny aty. Fantatsika fa izay rehetra nateraka Andriamanitra dia tsy manota. Fa izay nateraka Andriamanitra dia miaro ny tenany ka tsy mikasikazy akory ilay ratsy. Tsy azony devolo kasena mihitsy ny olona miaraka amin'io Andriamanitra marina io. Izay nateraka eo Andriamanitra io. Matoa zay ianao mbola mpanota nateraka devolo ianao. Zay miaraka aminao zany mpiara-miasa amin'ny devolo ny dikan'izay. Zay ilay fampianarana numéro 18 sy 19. Hoe mpiara-miasa amin'ny devolo io Jesosy anao. Jésus Jesus io ry Amerikanina. Ary frantsay ry anglisy avy any aminareo fampianarana io. Nareo no mitondra ny unité nakety atody kely amakany aminareo mihitsy zao ny teny. Ahoana io teny io? Nampianaranareo dao zao toy zao lasa mpanota. Ahoana? Pozinareo ny olona. Zao le Jesosy nareo zao. Ho tsy tonga saina ihany. Vonoanareo daholo ny olona teto ambonin'ity tany ity. Matinareo ohatrany amin'ny malagasy rehetra rehetra. Nampidirinareo zava-dozany teto amin'ny tanin'ny malagasy, tany amin'ny tanin'ny frantsay, tany amin'ny tanin'ny anglisy. Izy tompony ihany moa zany. Andriamanitra tsy izy natsofoko ny tena ampalahelo le sary misy. Velantsika any zany rehetra zany fa ny eny reo mahita androsaka ambeny dia dala mandrosaka voe. Toetsika amin'izay ny teny. Ary ity nentiko amaranana anazy dia afaka miditra daholo amin'izay tsika amin'ny mesazy satria efa 37 minutes zay ny resako dia afaka miditra daholo amin'izay nareo. Araka ny bokin'ny misy ny Hebreo toko 10 andininy 4:20 ho an'ireo izay milaza fampanota na hoe mifona dia mivavaka dia mifona dia manao ratsy dia mivavaka dia manao ratsy dia mifona moa e. Manao ratsy dia mifona dia manao ratsy dia mifona. Ity ny tenin'Andriamanitra nomena anareo. Ho an'ilay olona manao an'izany adalana mini-manota zany. Zany nampianaran'i Jesosy anareo. Jesosy dia jereo zava-doza amina tambo tena fanohitra amin'ny soratra Masina mihitsy nge teny izy. Dia hoe tena devolo nampianatra anareo an'ity resaka hoe tsy maintsy manota ity. Nareo tsy afaka dia ilay Andriamanitra marina ny endrikendrenareo. Ny teny demono ny tazominareo. Izay koa ny tena point ambony indrindra ato amin'ity fiarahan'Andriamanitra ity satria Andriamanitra io tsy miheno mpanota. Ka le manafaka anareo amin'ny fahotana mihitsy tsy ekeny hatramin'ny farany mihitsy. Tsy eken'ireo devolo ireo. Ary zany ny fampianarana alefan'i Jesosy aminareo Jésus Jesus hoe aza tao afaka amin'ny fahotana mihitsy ny fa io tena sakafony zareo. Satria raha vao afaka amin'ny fahotana tafaraka amin'io Andriamanitra io avy hatrany. Ataony tsy afaka ao mihitsy nareo. Satria sady mpandainga ny mpangalatra ny mpisoloky ny mpiteny ratsy ny mpanao teny vetaveta tsy haiko intsony izay ataonao rehetrarehetra any. Zany ny faratsinareo. Andininy 4:20 Hebreo toko 10 Hebreo 10:26. Fa raha mini-manota isika rehefa nazo ny fahalalana tsara ny marina, mini-manota. Ny atao hoe mini-manota dia mifona androany dia mamerina rapitso. Mifona indray raha afaka-pitso mamerina ny ambadika an'izay. Mifona amin'ny sabotsy mamerina latsinainy. Mifona amin'ny lahady mamerina amin'ny zoma. Zany ny atao hoe mini-manota raha tsy hainareo. Dia cercle vicieux miverina eo foana io. Ianao mihitsy n'izany voateny zany. Ianao izay mijery tsy mihaino anahy io. Ary le tena tsy te haino kanefa tsy maintsy mihaino ianao fa mamono anao ty teny teny e. Ity teny ity ny mamono anao sy mamely anao na manavitra anao. Rehefa ranao ny teny marina ny Eosua ilay zanak'Andriamanitra marina hoe za tsy hanota intsony
dia anatona ty amin'ny Eliana fa tena ho afaka ianao rehefa makaty dia afitra ianao zay tsy mamono anao ty teny ty fa rehefa tsy raharaha kosa ianao ary tsy vakino anao tya dia zao teny eninao zao na ho tapenanao zany sofinao na isitrika anaty lavabato ary ianao tsy te hiaina alefanao anatin'ny tany loanao ohatra ny otrisy mamononao foana ty teny ty tsy afaka eo mihitsy ianao ninina ho ataonao teny marina ingety ao anatin'ny baiboly nareo ingety daoarany raha miny manoty isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina dia tsy misy fanatitra noho iliota intsony tsy misy fanatitra ao anao tsony nde mandeha ihany zany ianao mahazo ny famindram-po io dia ny aoriana zay tenin'ny famindram-po zay ohatra nataony Iosa hoe za tsy manameloka intsony na hoe natao batisa atao amin'ny Iosa anao dia afaka zay le tena izy zay dia ozy amin'izay le zanak'Andriamanitra marina hoe tsy misy fanatitra noho iliota intsony fa fiandrasana mahatahotra ao andiny fa 7 amin'ny fitsarana ho tsaraina ianao zany ary fahatezerana mirehitra zay andaniny fahavalo rehetra kosa lasa ny vadika fahavalo ianao ny olona miny manotra sy mpanota zany dia fahavalon'io Andriamanitra marina io ary mimana ianao amin'ny fandorana anao ary mimana ny amin'ny fitsarana zay milezana anao dia aloha ny aza mba maty ianao ho hitantsika eo ny toyny nefa ny teny zao mbola velona zao dia efa mandeha ny famaliana tsy misy an'izany miala mora zany tsony zao tadidio zany andro ny fahamaliana zao efa tapitra treo ny andro ny fanginana andro ny fahamaliana zao zay rehetra nanao an'io Andriamanitra marina sy nanambany sy nanao ratsy amin'io Andriamanitra marina io zany nanao tsinitsinina ny teniny sy nanambany ny teniny ela rehetrarehetra tsy misy hafamaina zany tsony zao nanao tsinitsinina ny teniny sy ny asany rehetrarehetra aza mamana tena zany hoe miala maina zany nanao kasiparana ny teniny izy milaza fa afaka nyfahotana zay miaraka aminy ianao ry maneritra hoe tsy manina tsisy an'izany fa ama olombelonao micomprendre anao izy taiza nisy Andriamanitra ny comprendre anao raha ny comprendre izy tsy nalefa ny safidrano raha ny comprendre izy tsy nalefa ny dao zao karazana retina zao raha ny comprendre izy tsy nataony maty ianao ary raha ny comprendre izy tsy natsipiny amin'ny herin'ny olona ary raha ny comprendre izy tokony tsy nandevoziny zanak'Israely fa nandevoziny hatrao mandrak'izao mbola mijaly foana nyverinao amin'ny tany izy mbola fahoriana foana tsy micomprendre anao zany io Andriamanitra io fa asory anatin'ilay atodoanao zany tsisy Andriamanitra micomprendre anao zany tiany ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars, fety be any Iosa tonga ny fotoana ankalazantsika ny verenan'ny anarana mitondra famitseny Yayava sy Iosa izay toriana ambasadorina Iosa za dia Elia Yaoshano dirana tsalofa mamiara ny tsinjaka kaza miafafaro famidera ny Iosa dia tena fifaliana be ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Iosa ilay ny teny taminao hoe aza manota intsony aza manota intsony izay no afantaranao any Iosa ilay tena mary ka tsisy nilaza izany afa-tsy Iosa izay nitoriana ambasadorina Iosa zay dia Elia ireriany ny faevatra ny volana maro zao avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakana Iosa Ambohitrapeto Antananarivo Madagasikara ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra n'ilay nahary anao Yayava sy Iosa kotongava dahola raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao azadino
aza manota intsony zay nyteneny de tazoma rehefa te ho any aminy izy koa ngeny tompony lantylanty hoe ka tsy anao nitsotsotso makany efa nyteny izy fa masina ny andriamanitra reo ary zay raka amiko tsy maintsy masina tahaka zay nydika le hoe Matthieu 5:48 Matthieu 5:48 aoko tanteraka ianareo zay aleo zay ny amaranantsika azy tanteraka Matthieu de afaka miditra am'izinareo amin'ny mesazinareo mba hafany be sy ny maro tafiditra daholo dia amaliko anazy Matthieu 5:48 koa amin'izany aoko tanteraka ianareo toy ny fahatanteran'rainareo zay any an-danitra ianao zany de efa nomeny Yehosoa baiko hoe rehefa teo any amin'ny lanitra ianao aoka ianao ho tanteraka atao ny sitraponao atete an-tany tahaka ny any an-danitra any amin'ny lanitra ambony any zany manomboka eto ianao zany de tsy maintsy tanteraka dika ny tanteraka ao amin'ny teny anglisy de hoe perfect ary ny teny frantsay hoe parfait ianao zany mila parfait perfect tanteraka ozy ny tenin'Andriamanitra rehefa teo any amin'io Andriamanitra marina io fa ny olona zay tsy parfait tsy mahazo miditra makany zany ozy hoe ianao zany parfait mihitsy madio zany eritreritranao voalazanao madio be mihitsy ny eritreritra tena ho any Yehosoa rerery ny zavatra rehetra momba n'izany Elias zany donc hoe vakitsika teny zay hoe madio ohatra ny mieritreritra any amin'ny boky ny Hébreo any angambany izy jevantsika Hébreo tsy le mainka fanirany Yehosoa zay manady zay mosan'io manadio ny eritreritra vakitsika manomboka amin'ny andiny faraka ambiny folo zany de hatrary amin'ny andiny fahafiry zany ty enina ambiny folo 16-17 aloha vakitsika manomboka amin'ny andiny fa 11 Hébreo 9 de manomboka andiny fa raiky ambiny folo fa Yehosoa kosa Hébreu 9 manomboka amin'ny 11 ka hatramin'ny 17 eo na 18 angamba vakitsika eo daholo fa Yehosoa kosa rehefa tonga ho mpisorona be ny amin'ny zatra tsara ho avy de namaky teo amin'ny taberna kely lehibe lavitra sady tsara lavitra zay tsy natao tanina zany hoe tsy misy an'izao zavatra rehetra zao ka tsy mba nitondra ranosolahy izy na ranjanakoa fa ny rano tenany de niditra indray mandeha ho any amin'izay fitoerana masina ka nahazo fanavotana mandrakizay vadindrindra fa raha ny ranosolahy sy ny ranombolary ny lavenom-batotongo vavy avy afafy amin'izay voaloto no mahamasina hatrany amin'ny fanadiovana ny nofo maika fa ny rany Yehosoa zay nanatitra ny tena tsy manantsinon'Andriamanitra tamy alan'ny fanahy mandrakizay no adio ny fieritreretanareo afaka amin'ny asa maty mba hanimponareo an'Andriamanitra velona tsy tomba tany amin'ny 15 tsika efa teo amin'ny 14 de hitantsika lizy zany io izy io zany hoe madio hatrany amin'ny eritreritra rehefa tonga amin'ny Yehosoa tsy misy maloto zany tsony eo aminazy afaka daholo ny zava-detra zany le tena Andriamanitra tena marina zany zay le tena niantona teo amin'ny azy fijaliana izay le tena nandatsaka ny rany zay le tena zanak'Andriamanitra marina indrindra zay le nyteny hoe aza manota intsony ny anarany Yehosoa no anarany zao toriny Elias zao tsy azo ovaina koa zay anarana zay satria tsy misy anarana hafa nomenany olona mba halanitra zao na famonjena ka rehefa Yehosoa ny anarany tsy azo ovana zavatra hafa tsony zay ary Yehosoa rery na vita nafaka amin'ny fahotana tsy azonao ovaina zavatra hafa natao ovaina atao parallela amin'ny zavatra hafa devolo manao an'izany mbola devolo koa manao an'izay io nareo tsisy afaka amin'ny fahotana io fa zay nanatona ny Yehosoa rehetra tamin'ny alalan'ny Elia ankehitriny afaka amin'ny fahotana daholo ary tena madio be daholo tsisy tsinontsony anjaranao sisa mandray fanapakevitra za miteny aza miaraka amin'ny Jesosy tsony miala tao rehefa te hitsipany amin'ny elo mipetraha ao efa miteny ho any amin'ny elo anao fa tsy solution zany ary anao tsy havita nova-palitao fotsiny eo ary Jesosy tsy misy Jesosy afaka minova-palitao zany fa 2 arivo taona ngenao namono olona zay aiza tsony ny vita madika tampoka fotsiny hoe tsika kosa fa tsy manota tsy afaka manao an'izany nareo satria maninona lay devoly lehibe nareo mihitsy ny eny mihinan-kanina amin'ny fahotana io ka ao namono nareo navelany ho afaka amin'ny fahotana tsy afaka ho zany mihitsy nareo zay miaraka amin'ny Jesosy moa Jesosy koa tsy afaka amin'izany samy voa daholo nareo fa endrena andao anatona ny Yehosoa hiaraka amin'ilay Andriamanitra Abrahama zay atsona amin'ny anarany hoe Yahva andao hiaraka aminy andao hiaraka amin'ny Yehosoa ary andao hiaraka amin'ny Elias ho hitanareo maso mpanavitra zany Elias zany mpamonjy zany ary tsy manaiky ny faratsiana hatramin'ny farany
tsy manaiky an'io Andriamanitra tsy izy io zany mihitsy. Tonga ny andro andravana ny reny ary tena mandrava Elia zao. Zay koa ny asany atao hoe Elia, mandrava ny Andriamanitra tsy izy. Mirary izy soantsika rehetra ho faly nandrea izany teny zany. Mialamy Jesosy sy Jesoa, mialamy Jesosy tsy zasy, mahitsy be ny tenin'ny Elia. Rehefa te ho ripaka nareo dia mipetraho. Safidy io sisa. Ary rehefa te hitsipy eny amin'ny eny nareo dia mipetraho. Rehefa niteny taminareo ampiaradia amin'ny devoly io. Iraky Satana io hanipy olona ny amin'ny elo. Azay ny mission io. Tsy niantona teo amin'ny fijaliana zany io fa laingy. Laingy zany. Tsy nandatsaka ny rany zany iny, laingy zany. Tsisy nataon'iny zany teo. Fa mpamono iny ary tena pisoloky direkta fotsiny zao izy. Ny rahan'ny Satana izy amitaka anao mba ino zavatra tsy izy, ary anamboatraboatra lalana hoe Andriamanitra mpamindra fo ka mahazo manao ny adalànao ianao fa mpamindra fonga io. Nefa hitanao tsara ny teny teo fa tsy mahazo miditra ny amin'ny lanitra lanitra zany mpanota zany. Fa vitan'i Jesosy, Jesosy ny teny taminao hoe izy mamindra fo fa Andriamanitra fitiavana io hoe be famindram-ponga io hoe. Ary raha ny teny dada Eva za mamindra fo amin'izay tiako amindrana fo ho an'izay ty azy zany. Fa ny exploité ny devoly zay teny zay hoe izy no mamindra fo ka ataovy ny adalàna. Jereo amin'izany ny fanaovana famotany olombelona, izy no mpamindra fo fa manaova adalàna ina. Dia mitsipaka ny teny dada Eva hatramin'ny farany mihitsy nge. Ka niendra mahita loza ka miheny. Hitanao zao ny loza ny teneniko anao, mialamy Jesosy, mialamy Jesoa. Hitanao tsara izy zay, mazava be ny fanazavana teto, afaka nandefa mesazy zao tontolo zao. Samy mieritreritra, zay tonga saina manapa-hevitra, manaraha ny Elia amin'izay, manatona ny Elia amin'izay. Tonga ny andro ietsoana farany anareo rehetra rehetra. Tena tsy diky mihitsy hoe ietsoana farany anareo rehetra rehetra. Dia mbola mihitsy ny fotoana miazaka zany nareo. Tonga ny fanapiten'ny Andriamanitra tsy izy, tonga ny famerenana ny voninahitra ny dadanay Yahva. Tonga ny famerenana ny voninahitra inaran'ny Yehosoa, ilay zokinay malalanay, ilay maty teo amin'ny fijaliana noho ny aminareo olombelona mba hamonjy anareo. Tonga ny famerenana nyzany rehetrarehetra zany ankehitriny. Elia nanao anazy. Zany mahatonga ny Elia miantsoantso anareo hoe dieny mbola tsy mipokany aminao ny atezerany avo indrindra, maiza manapa-kevitra teny zao. Fa tsy maintsy ho tanteraka amin'ity taninareo ty teny ty hoe ho atao miavaka ny manompo an'Andriamanitra marina, Yahva zay dia Yehosoa, sy ny tsy manompo azy. Tsy maintsy ho aseho zay, tsy maintsy iseho zay. Voninahitra ho an-dadamala Yahva, saotra betsaka azy tsika ny amin'izay teny mena zay, ary ny fandriny Elia dia tonga saina daholo rehetra rehetra hitodika ho any amin'ilay mpamorona anareo, ilay tianareo, Yehosoa no anarany. Ary vavakantsika. Saotra betsaka dadamala Yahva. Taio zany teny zany. Fa tena tena hitondra soa sy fahasoavana amin'izay rehetra miaina. Ary fahatsarana ho an'izay rehetra mandry. Fanavotana ny olona ny anton'izao fampianarana izao, ary fiantsoana ny olona hitodika sy hiverina ho any aminao. Valio antso ny tsirairay avy. Valio teny ny tsirairay avy dadamala Yahva. Mamalia vavaka ianao. Voninahitra anao mandrakizay. Arovy ny teny izay nomeko satria avy any aminao ry. Arovy ny teny izay rehetra nambarako satria nomenao reny ho hanavotana ny olona hiverenao any aminao. Sokafy hatrany ny varavarana mba hidirana izay mbola afaka miditra dada malalo Yahva. Vonjeo izay rehetra fatady ho faty, mba ho tonga soa aminao Yehosoa. Voninahitra anao mandrakizay. Amin'ny anaranao Yehosoa anaovana ny vavaka sy ny teny rehetra. Halleluia. Amen. Dia miraso tsika samy teny Yehosoa ho amin'ny fitohizan'ny fiarahantsika manaraka indray. Vedao matomboka.